Nampahafantarina tetsy amin'ny foibe toeran'ny masoivohon'i Inde etsy Tsaralalana kosa ny tolakandro teo ny makasika ilay hetsika Catalogue Show karakariny ny masoivoho ny alarobia fa 20 ny volana Martsa izao moa no izorana izany hetsika izany. Mba ampiroboroboana ny fifandraisana ara-barotra eo amin'ny Inde sy Madagasikara sy fampahafantarina ireo orinasa indianina dia mikarakara hetsika antsoina hoe Catalogue Show ny masoivohon'i Inde eto Madagasikara ny alarobia ho avy izao ao amin'ny trano fandraisam-bahiny Colbert raha ny fampahafantarina izay nataon'ny lehiben'ny masoivohon'i Inde ny tolakandro teo. Indrindra hoe fampahafantarana ireo orinasa indianina eto Madagasikara. Misy ihany koa ireo orinasa indianina izay any Inde fa amin'ny alalan'ny catalogue na amin'ny alalan'ny brochure amin'ny alalan'ny CD no ampahafantarana ireo orinasa indianina ireo. Ny andrasana zany dia hoe mba hisy ny fiara-miasa eo amin'ny mpandraraha malagasy sy ny mpandraraha indianina. Misy ihany koa ireo olona izay andrasana zany ireo mpandraraha vaovao izay rotsaka eo amin'ny sehatry ny fandrarana miaraka amin'ny Inde. Ary izay indrindra moa zany ny tanjona hoe ampahafantarana an'ireo mpitsidika mandritra eo fampisehoana izay atao amin'ny 20 Martsa io ireo orinasa indianina izay vonona hiara-iasa amin'ny Madagasikara. Hatreto aloha raha ny voalazan'ny lehiben'ny masoivohon'i Inde dia mbola tsy misy ny fifanarahana mivantana eo amin'ny gouvernemanta indianina sy malagasy. Misy gouvernemanta indianina sy Madagasikara eo amin'izay resaka hoe fond spécial izay fa hatramin'izao zany dia resaka hoe fanamafisana traikefa no tena ataon'ny gouvernemanta indianina amin'ny alalan'ireny le tetikasa amin'ny alalan'ireny fiofanana izay andefasana ny tompona andraikitra eto Madagasikara mandeha makany Inde fanamafisana ny traikefan'izy ireo eo amin'ny sehatra maro moa zany izay tafiditra ao anatin'ilay programma India Africa Forum izay le tetikasa izay dia koatran'izay dia misy eo amin'ny resaka hoe gouvernemanta amin'ny fiara-miasa gouvernemanta indiana sy gouvernemanta Madagasikara zany tsisy mivantana le izy fa misy ho an'ny arakarak'izay filan'ny gouvernemanta malagasy no hanaovana an'izay le tetikasa ny amatsiny gouvernemanta indianina izay le fanampiana izay. Efa misy zany ny crédit koa ao anatin'ny India Africa Forum io dia eo amin'ny arakaraky ny filan'ny gouvernemanta eto Madagasikara zany no hanaovana an'izay le tetikasa izay. Fa nambarana fa orinasa indianina maherin'ny 80 no ampahafantarina mandritry ny hetsika amin'ny alalan'ny catalogue sy brochure ary fanazavana amin'ny PowerPoint ka fito amin'ireo orinasa ireo dia eto Madagasikara izay hanao fampisehoana etsy amin'ny Colbert. Nampahafantarina ihany koa fa misokatra ho an'ny rehetra ary maimaimpoana ny fidirana obikambana ao amin'ny trano famakiam-boky ny masoivohon'i Inde.